Ohatrany be lèvre be zany. Rehefa iny ny choix-nao, iny tianao, iny ny ahitanao, mety ahitanao tombontsoa, ahitanao place, tsy hay intsony hoe inona ny eritreretinao hanohananao an'iny olona iny, de tohany iny, tohany iny a amin'ny fonao manontolo, tsisy resaka raciste, tsisy resaka merina, tsisy resaka hoe côte-côtier anareo zany. Tadidinareo tamin'ny andron-dRatsiraka? Sarotra anie fiainana tamin'izany e! Milahatra tsako paopy ndry, mihinana tsako paopy ndry vao handeha hianatra a! Aza mifidy an'io intsony, non! Choix-nareo dia tohano izy, fa ny anay tsy choix-nay Ravalomanana, dia ny anay Ravalomanana hatramin'ny farany, izay tsy mbola avadika palitao hatreto. Mahagaga anah mihitsy. Ça ne sert à rien. Ça ne sert à rien. Rehefa malagasy dia malagasy. Aty andafy tsisy an'izany hoe iny français avy any ananona iny an, ambaniana ilay toerana misy an-dry zareo. Tsisy an'izany aty. Mbola tsy naheno an'izany taty aloha za e, tsy haiko ny olona naheno an'izany taty. Tsisy, mbola tsisy. Aty koa tsisy an'izany ethnie ethnie izany, tsy haiko. Any Madagasikara ihany no fantatro misy an'izany. Be loatra koa ilay izy. Mbola io ary no tadiavin'ny sasany mbola ampiana. Samia fotsiny manana ny choix-ny sy ny opinion-ny. Efa iny ny olona tohananao. On dirait zany anao on dirait zany anao piqûre-na piqûre-na lèvre. Lasa ohatran'ny be lèvre be zany. Rehefa iny ny choix-nao, iny tianao, iny ny ahitanao, mety ahitanao tombontsoa, ahitanao place, tsy hay intsony hoe inona ny eritreretinao hanohananao an'iny olona iny. Dia tohany iny, tohany iny a amin'ny fonao manontolo, tsisy resaka raciste, tsisy resaka merina, tsisy resaka hoe côte côtier anareo zany. Tohany fotsiny izy, aza ny olona ato a, ato anaty réseaux sociaux mora influencer, lasa ady le zavatra, lasa ady satria be dia be ny tsy mahazaka zavatra ohatr'ireny. Tohano ny olona tohananareo. Rehefa mbola io olona io ihany no tianareo dia tohano izy. Inona moa ny problème angaha hisy misy hiteny hanindrina antsy anareo sy hibatsy anareo angamba hoe aa aza mifidy an'io intsony. Non. Choix-nareo dia tohano izy. Fa ny anay tsy choix-nay Ravalomanana. Dia ny anay Ravalomanana hatramin'ny farany izay tsy mbola avadika palitao hatreto. Tsisy irarahiana an'izay afera nataony tany ary izy efa niteny fa izy diso ary tsisy tsy diso ary matetika ny olona tsy tia Ravalomanana nanana tombotsoa manokana tamin'ny business tamin'ny business-ny zay fa ho anay non tombotsoan'ny vahoaka ny hitanay aloha ny nahafinaritra ny insécurité ny corruption ny lalana ny vidim-piainana et tout eh le 4L tsy azo. Inona ny irarahiana izay 4L aminy? Ndana mitady vola dia hividy 4L ianao, ianao nga mieritreritra konko anefa fa hanolotra 4L iray iray avy isaky ny tranonao sy télé iray iray an-tranonao izy raha misy ary izany zavatra izany. Tsy maintsy alohanao vola. Io ohatran'io fampanantenana ny trano mora ataonanao io ihany, maha trano mora nefa ny nefa tsy trano mora akory fa spécial ho an'ny mpanankarena kay ilay izy satria business. Nahazo ianao izao. Nahazo building ianao zao. Hein. De toute façon, tsy maintsy ho vola aloha vao mahazo zavatra ianao fa tsy hoe iny ny 4L dia ateriny eo amin'ny varavaranao. Ohatran'ny mitapy. Ka ny anay izy ihany hatramin'ny farany. Miala izy a. Tsy afaka milatsaka intsony izy amin'ny fahalehibiazany a. Na nianatra izy, na mpamboly izy, on s'en fout. Fa hita ny zavatra nataony, plus que tsara noho ny nandalo retraretra teo, plus que tsara. Na nanao tsy nety ary izy, on s'en fout. Miala izy a, amin'ny fahaterany a, ho hita eo indray izy amin'ny relève-ny a. Iza nanolana azy? Hatreto aloha za mbola mieritreritra fa Madame Fanirisoa Ernaivo no tiako après lui. Voilà. Satria olona ohatr'ireny, honnête, sincère, mampahafantatra anao ny fiainan'ny taninao, ny tsara mitondra, olona manana capacité hitondra firenena, manana olona nianatra, ny tsara mitondra firenena. Fa tsy olona nandehandeha fahatany tery dia nahitahita ohatranay dia nanam-bola ohatranay nefa tsy nianatra firy akory ny momba an'izany fitantanana firenena izany dia lasa nanongam-panjakana dia nanan-karem-be amin'izay avy eo. Non, olona mila olona nianatra mitondra firenena dia sincère, tsy mpandainga, olona honnête. Indraindray an, hita mihitsy le fankahalana merina ao anatin'le sy le tsy fitiavana merina ao anatin'le zavatra. Mitovy daholo, mitovy daholo na merina na avy any amin'ny faritra, samy mifankafankahalana. Tsika samy tsika ve reto dia misy manao toetra ohatr'izany? C'est du n'importe quoi. Nenah hoa tsy resaka racisme ny antony hanafarako taranaka fara mandimby. Hoy za miantso ny zanako hoe non, tsy tiako tsony. Mi-eviter ny zavatra ho hisy tsy hisarasaram-panambadiana, tsy hifampifampisaly, tsy hanakorokorontana tokantrano. Nenah zay ny antony. Ny tsy itiavako ny zanako miaraka amin'ny olona hafa firazanana aminazy fa tsy racisme, tsy raciste. Ny anticiper ny zavatra hitranga any aoriana aho. Tsisy idirany na kely ary tapany. Tsy maintsy tenenina akia Sona ny zavatra tsy mety a. Tenenina ny zavatra tsy mety, au moins zany mba misy olona miheno hoe tsy azo atao a, mifanilikilika entre antsika samy tsika, tsy azo atao, tsy azo atao, interdit, interdit. Mila mifanaja na tsy hifankatia ary an, hitanareo, ça c'est autre chose koa, na tsy hifankatia ary dia mila mifanaja. Samy masina taniny. Tsy azo atao fotsiny ny mamoaka vava hoe iny avy any ananona, iny ananona, jereo fa zao iny ao, jereo fa zao ny ao. Tsy azo atao. Indrindra indrindra hoe ianao tsy nahita direct ny tany amin'izay nisy an'ilay toerana nisy tany an, dia akombona ny vava. Ny mpampiady angely be dia be ray olona, aza manaiky influencer-na olona mpanavanavaka ohatr'ireny nareo, zay ny hafatra ataoko anareo. Raha vao mahita genre zavatra ohatr'ireny nareo dia tambaro, tambaro, ahitsio ny lohany tonga dia atao miverina zéro, ataovy hoe efa date efa ela izany hoe efa tsy amin'izao intsony, malagasy iray ihany hoe tonga dia ataovy an'izany. Opao kisoa sy alika mifanavanavaka hoe ny alika no mivovoan'ny samy alika rehefa mifankahita hoe ataovy an'izany. Oui. Tsy maintsy tenenina, tsy maintsy tenenina. Mandeha moramora eny ihany. Hiresaka an'ilay momba an'ilay iza moa ilay nangataka anahako. Iza moa ilay nangataka anah ilay hoe ahoana ny hoe dadabeanay manana copie français dia ahoana hiresaka an'iny koa tsika. Za zany an, ny tiako ny olona manan-javatra. Là c'est sûr. Tiako ny olona belle. Za tena tia, za tia vehivavy mihetsiketsika. De toute façon za tia vehivavy. Tia vehivavy mihetsiketsika, tia vehivavy mihaingo. Za tsy mba manana jalousie amina vehivavy zany mihitsy na kely ara. Satria za tia vehivavy. Tsy lesbienne fa za tia vehivavy. Tsy bi koa, tsy bisexuel fa za tia vehivavy. Tsy haiko izay andraisanareo an'izay fa j'aime les femmes, c'est tout. Et j'aime comme j'aime les hommes, voilà. Raha tsy zany nareo ataoko ma chérie sy belle belle io, c'est vient dans mon cœur satria tiako. Tiako ny olombelona, tiako ny olombelona tsara taiza, tiako ny olombelona tsara fo, tiako ny olombelona tsy manambanimbany olona, tiako ny olombelona mifanaja, tiako ny olombelona mifankatia, tiako ny olombelona tsy manadrabadraba vahoaka. Fa vao une fois manadrabadraba vahoaka dia tsy tiako, dia ataoko. Tiako ny olona manan-javatra, tiako ho tafita daholo ny olona rehetra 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 rehetra. Zazakely 11 taona dia efa zay ny tao an-dohako hoe tiako daholo satria 11 taona zany zay an, milahatra tsako paopy eo Madera eo eo Ambohimanarina eo. Tadidinareo tamin'ny andron-dRatsiraka? Sarotra anie fiainana tamin'izany e! Milahatra tsako paopy ndry, mihinana tsako paopy ndry vao handeha hianatra any amin'ny CEG. Tiako tamin'izany aho dia efa nieritreritra hoe misy ny mpanankarena tsy miraharaha an-dry izany, tsisy solidarité izany, tsisy solidaire, tsisy rien du tout. Hitan-dry eo nga izy miraharaha an-dry. Tamin'izany aho dia efa niteny hoe mba tokony manankarena daholo ny olona. Tiako ny olona manankarena daholo. Tiako na tsy manankarena ary aza nareo. Na tsy manankarena ary an. Azonareo fa hoe manana ny ampy. Io misy vary sy laoka an, io misy jiro ara-dalàna. Hitanareo sambatra, sambatra ao anatin'ny fiainana milamina. Na ataoko ara ny hoe ahoana moa izany hoe mba ohatran'ny hoe tsy mitovy an-dRakoto, Rakoto mety milliardaire be, Rabe mety moyen, izany zavatra izany tsy maintsy misy eto an-tany na tiana na tsy tiantsika, fa tiako fotsiny hoe ohatranà izao ny ohatra ameko anareo tamin'izaho tany Saint Tropez omaly a, tany Saint Tropez aho omaly. Manankarena reto ny olona manankarena ny eo ampovoaninao. Za tsy miteny hoe za tsy manana, donc je m'en fous. Fa za je suis heureuse que j'ai. Zany hoe ao anatin'le olona manankarena tsy hitan'olona hoe iny iny mpitaiza zaza ny asany, iny iny mandray vola kely ny asany, tsy hita, tsy hita re olona. Manankarena ny olona nandeha tany an. Misy koa ny olona ohatrana mandeha visite, hitanareo rehefa manana pouvoir fotsiny nareo andehananareo an, mi-visiter toerana iray na tsy hividy zavatra arany, dia izay ny zava-dehibe, izay ny zava-dehibe. Dia tiako konko tsika tsika rehetra rehetra gasy ireo mba tokony hoe mba tsisy olona tsony hoe hanao kilaoty rovitra, hanao kapa, hanao tsy hanao kapa mandehandeha, mba tiako hadio io tongotra io, mba tiako hoe iny eny tsisy an'ilay baibay reny tsony ny tongotra fa soignena tsara, iny mba na mitafy paosy arany izy an. Paosiny tsara be, hitanareo zavatra ohatran'izany mahafinaritra, kely ny ao an-tanany an, fa izy miaina, heureux izy, heureux izy. Andraso aloha vetivety an. Heureux izy an, amin'izay eo an-tanany, dia za zay, za miaina zavatra ohatran'izany, za heureux amin'izay ao an-tanako, izay takatry ny volako ny ataoko, za raha misy zavatra tsara, raha ohatra io zavatra tsara io tiako nefa mora na ohatran'ny hoe 50 centimes ary alaiko io. Moi je m'en fous le valeur. Raha io misy zavatra tena lafo ka tiako io ka azon'ny volako dia alaiko io. Zany nenah ny fiainako. Andray tsy miasa saina ny valeur zany. Rehefa io no tianao dia io alaina na ohatrinona io na ohatrinona. Rehefa azon'ny volanao. Miteny aho rehefa tsy azon'ny volako na tsy vidiako rehefa tsy azon'ny volako. Izay ny fiainana. Tiako ny olona rehetra manana zavatra. Miverina any an'ilay izy teo aho. Tiako ny olona rehetra manana zavatra fa fotsiny tsy azo atao an hoe ianao an mitrosa trano aty andafy an dia ianao an mieraoera be amin'ny olona Madagasikara hoe nahavidy trano. Non! Ça c'est hors question. Bonne idée ny hoe mividy trano ianao parce que vous avez de apport parce que misy apport apetraka. Manana trano ianao satria ianao manana vola omena notaire, mais à condition ianao trosa fa déjà bravo ianao a na tanteraka ny démarche anao hoe tonga hatrany am'le plan anao ianao, tonga hatrany am'le objectif anao. Ça, c'est très bien. De il faut expliquer aux gens hoe ohatran'izao de ohatran'izao de ohatran'izao, fa tsy tena mbolanao iny trano iny, satria manjary manome information diso ho an'olona ho a Madagasikara ianao. Anatin'ny eritreritra anao a marina, fa ny olona anaty eritreritra ny olona any koa misy raisonnement hafa azonareo. Tiako tenenina, alohany ianao mividy trano a, karamanao a, ataony ny simulation anao. Rehefa manao simulation a, maka rendez-vous am'le conseillère, le conseiller ou conseiller en banque, maka rendez-vous ianao. Zay aloha ny démarche nataoko, fa ny ankoatran'ny hafa any tsy raharaha. Moi, je parle ce que j'ai vécu, ce que j'avais fait. Moi, je m'en fous les autres sy ny idéany hafa, fa zay ny démarche nataoko. De atao simulation anao, jereny en détail ianao hoe inona avy ny trosa nataonao aloha, inona ny dépense anao, inona avy a ny mety dépense ny karamanao indro. Ohatrany ianao manana karama 3000, entre parenthèse alohany a, aty andafy ny olona rehetra afaka mahafantatra ny karama n'olona anankiray. Allô. Afaka mahafantatra ny karaman'olona anankiray a ny olona aty andafy, tsy azo afenina zany. Misy miteny ohatrina ny karamanao sans indiscrétion, mais afaka fantarina ho anay mpitaiza zaza zao, tonga de efa fantatra hoe zao ny karamanay. Fantatra satria zany mitovy daholo, mitovy daholo. De ohatranao hoe manana karama zao ianao 3000, de alain'le conseil anao iny, de ataony simulation anao hoe mahazo crédit ohatrinona zany ianao a miala amin'ny vivre anao. Ohatrany hoe ianao mbola nananao trosa tomobile, ohatrany hoe mandoa 250 euros any tomobile any trosainao ianao, mbola manana nanao trosa hafa tany koa. Hitanareo, be dia be ny zavatra jerena ao anatin'le izy, de ataony simulation anao toy izy hoe mahazo zao euro ianao ozy izy zany. De rehefa mahazo zao euro ianao a, tsy ameny anao iny vola iny fa tonga hividianana an'le trano, fa ianao mandoa an'iny par mois am'le banky. Dikan'izay a, tsy aza mbola ataonao moeraoera hoe ay vidy trano na azo trano io kosa. Tsy resaka jalousie, non, tsy resaka jalousie le izy, satria zao raha sanatria nge ianao maty, misy problème tampoka mahazo anao, fa io nge miverina any amin'ny banky io tranonao io e, fa tsy anao zany io e. Zay ny tiako teneny hoe tsy resaka jalousie le izy, fa resaka fitandremana, resaka